resaka iraky ny fitiavana na hoe petit sœur missionnaire de la charité de SNC izay naorony masindary oriona ny sivy amby roapolo jiona dimy amby folo sy sivinjato sy arivo tao Tortona Italia varatra. Mpera oriona dia mbola frera vao telo amby roapolo taona monja dia nanokatra ny fony tamin'ny alalan'ny fanahy izay nanentana azy atakatra sy etehitra tanteraka amin'izany fitondran'Andriamanitra mba hamonjy ireo mahantra ao amin'ny fiangonana miaraka amin'ny papa. Naneho ilay faniriana natanteraka ny aim-baovao amin'ny alalan'ny hafakely ny fitondran'Andriamanitra ary nanorina zava-baovao tao amin'ny fiangonana, izany hoe misy aim-panahy vaovao miainga indrindra amin'ny alalan'ilay afo miredareda ny fitiavanamana. Dia izay indrindra no natonga azy a hira ilay fitiavana efatra malaza manao hoe Jesoa, Maria, ny papa ary ny fanahy. Kely fitondran'Andriamanitra dia teraka sy mivoatra tamin'ny alalan'ny sampana maro. Ny zanako fitondran'Andriamanitra na ny fils de la divine providence, ny petite sœur missionnaire de la charité masera madinika iraky ny fitiavana, ireo laïka manokan-tena institut séculier orioniste ary ireo laïka mouvement laïcal orioniste. Ireo rehetra ireo no mitambatra ao am-pianakaviam-be orioniste. I Mopera Oriona dia teraka tamin'ny Porte Couronne Italia faratra tamin'ny telo amby roapolo jiona roa amby fitopolo sy valonjato sy arivo no hamasinina hopiretra ny telo ambin'ny folo avrila dimy amby sivifolo sy valonjato sy arivo. Nodimandry teo am-panononana ny hoe Jesoa, Jesoa, andeha aho tao Saremo tamin'ny roa ambin'ny folo marsa efapolo sy sivinjato sy arivo. Ny papa Jean Paul faharoa no nanangana azy olon-tsambatra ny enina amby roapolo oktobra valopolo sy sivinjato sy arivo. Ny papa Jean Paul faharoa no nanangana azy olo-masina indray kosa ny taona efatra sy roa arivo. Namela ho amin'ny masera madinika eraky ny fitiavana sy fiangonana maneran-tany ilay lova tsara indrindra dia ny fampielezana fahalalana an'i Kristy miaraka amin'ny asa mpamindram-po ara-batana sy ara-batana. Anaran'ny masera madinika eraky ny fitiavana dia manambara ny hatsarana indrindra izay misongadina amin'ny fiatsoana mahahiraka na ny mahamisionera. I Don Oriona dia nanambara hoe inona moa ny antsoina hoe misionera raha tsy ny hoe mandeha mampiely ny vaovao mahafaly eo amin'izao tontolo izao ampinoana sy ampitiavana ny tompo. Ny fitiavana ihany no avonjan'izao tontolo izao i Don Oriona. Io ilay fitiavana izay mampisongadina antsika izay ny angara-pitiavana ampiely hatraizatraiza ny evanjely a sy ny fitiavana izy tompo. Ka manohy izany ny fiangonana amin'ny alalantsika dia mitodika amin'ireo izay voahilikilika, ireo izay atao anjorom-bala, ireo madinika indrindra. Bye.
asan famjampo dia manainga tsika mba tsapa pepe kuku avy amin'ny lay famjampo tsy misy fetra an'Andriamanitra makany amin'ireo izay inoarina sy ny fitiavan-dreny avy amin'ny fiangonana ka avy amin'ny alalan'ny petite sœur missionnaire de la charité dia mazava ny fitiavan-namana izay atao ao amin'ny kalemem-panahy amin'ny fahatakarana ireo izay tena madinika sy mahantra mba hitondrana azy ireo ao amin'Andriamanitra tahaka an'ireny izay mikolokolo ny aina ny petite sœur missionnaire de la charité dia hita ao amin'ny kontinanta efatra ary any amin'ireo firenena izay miisa sivy ambin'ny folo izy ireo dia manampy ireo mahantra marary nona mangetaheta manompo ny olona ao amin'n'ilay zanak'olona i donorionna dia mametraka izao teny izao ho an'ny rehetra ireo rehetra ilikily dia mba ahatsapa ao aminareo ny maharavavy na anabavy anareo ao amin'i jesosy kristy sy ny mahareny ary rehefa mitsabo ny fijalian'ny vatana ianareo omeo koa ny fahazavan'ny fanahy sy ny fankahirezana avy amin'Andriamanitra tsirairay dia mivavaka efatra amby roapolo ora mijery ilay voafantsika dia ilay hôtely hafa sy ilay lanitra fahatelo ary koa ny rehetra mba ho an'i jesosy sy maria amin'ny fotoan-dasa tamin'ny fotoan-dasa i masinda oriona dia nikasika antsika ary nanohy ny tantaram-pamonjena izay tokana azony rehetra ilay fitiavana avy amin'ny tarehy maro isan-karazany avy amin'ny fiteny isan-karazany ary amin'ny serasera maro tsy voatanisa ao anatin'ny iran'ny atsarana eo amin'ny fiatohana sy ny fakanahery dia miainga ny rehetra mba hanao ny traikefa hanatsara mity mandrakariva sy manome fiainana ampihirana ny fitiavana aviry maria ka latsao ao anatinay ny lalandranony fiainana anaty sy ara-panahy ataovy mirehatra ao am-ponay ny fitiavan'i kristy sy ny anao aoka mba hahitany sy anompon'ny olona tahaka ny zanakao masina indrindra ampanetretena ampahanginana an'ny faniriana tsy ampy dia mba hanahaka amin'ny fiainan'i kristy ny fiainanay izy ilay tomponay ankafaliana amen.